La 4G Batelma vous présente Ni Vaovao. Labelcom, la référence en impression numérique, Manulchano Ni Vaovao. Ny tsy fisian'ny fifampitokisana amin'ny mpisehatra rehetra mahakasika ny fifitianana no antony iverenan'ny krizy politika hatrany eto Madagasikara, indrindra ny krizy aorianan'ny fifitianana raha ny fanazavana azo. Nanamafy ny fahavononany hitondra fampandrosoana ao anatin'ny komuna Alatsinainy Bakaro ny filohan'ny teteza mita teo aloha Andry Nirina Rajoelina nandritra ny fitsidihan'ny tany an-toerana tamin'ity androany ity. Isan'ny andrasan'ny mponina aminy ny vahaolan'ny faratsin-dalana sy ny tsy fampin'ny tobi-pitsaboana raha ny fanazavana. Voasembatsemba ny tsy fandriam-pahalemana ny tontolon'ny fizahatany eto Madagasikara raha toa ka efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny vanim-potoanany haute saison isika amin'izao fotoana izao. Maro ireo mpizahatany vahiny no manafaona ny famandri-toerany. Hiavaka indray ny pejin'ny fanatanjahantena isaky ny alatsinainy ato anatin'ny fampalalam-baovao. Ho hitanao avokoa ireo vaovao nisongadina mandritra ny faran'ny herinandro. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, ny trangana horohorontany mahery vaika atao amin'ny nosy indoneziana Lombok omaly. 150 no maty vokatra izany ary mpizahatany manodidina ny 700 no voaterina findran-toerana. Ny adidiny ireo avy hatrany ary. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy ny tsidiana tokantranonao amin'ny ity alina ity. Miarabanandreo tonga soa amin'ny fotoana ny vaovao eto amin'ny Kolo TV. Tsy diso anjara amin'izany ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovao amin'ny Kolo TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirano sy TNTV Fianaratsoa. Nanomboantsika ny vaovao ary raha toka amin'ny 9 oktobra hatramin'ny 9 novambra no fotoana ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny filaza hoe fidio ao no tsy mbola azo atao amin'izao fotoana izao ny anivon'ny seni ankilany. Tsy tokony ho saronana amin'ny politika mpanjakana ny vina entin'ny antokona mpanao politika iray amin'izao fotoana izao amin'ny akatoko ny fifidianana izao raha ny fanazavana azo ny mpandinika politika Fezora Valy. Ny 9 oktobra hatramin'ny 9 novambra 2024 izao no hiatrehana ny fampielezan-kevitra araka ny voafaritry ny lalàna eto amin'ny firenena. Eo anatrehany tsy fisiany lalàna mifehy ny fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana kosa, mananjo anao fampielezan-kevitra mialohan'io fotoana io ny rehetra izay mihevitra ny hirotsaka ho kandida. Ny filazana mivantana hoe fidio ao, io ihany no tsy azo atao amin'izao fotoana raha ny nambarany seni. Tsy mbola tokony hisy ny filazana ny hoe fidio ah. Tsy tokony mbola hisy ny fitondrana t-shirt ka misy soratra hoe fidio rahana na fidio rahana. Tsy mbola azo atao ny milaza hoe azafidiny rahana. Misy ny zavatra fanao sy azo atao. Voalohany aloha dia ny fanambarana amin'ny fomba ofisialy, ampahabe maso ny filatsahako fidiny. Ny zavatra faharoa azo atao anatin'izany fiomanana amin'ny fampielezan-kevitra zany pré-campagne dia ny fiteteza-paritra andaminana stratégie rehetra hiatrehana ny fampielezan-kevitra, dia ny fampahafantarana ny vinam-piarahamonina na ny projet de société ny antoko na ny fikambanana handresenao lahatra ny vahoaka. Etsakilan'izay fa mitam-bahoaka kosa hoy ny manam-pahaizana misehatra politika ny fanaromana ny vinan'ny antokona mpanao politika amin'ny politika mpanjakana amin'izao akatoko ny fifidianana izao. Raha ohatra ndraika raisina hoe ilay fisandratana no entina anaovana pré-campagne, ohatra ny mamitaka ny vahoaka ihany izy ao anatiny satria ilay fisandratana nge 340 firenena maromaro aty Afrika no miresaka an'io émergence io. Fa raha izay no entina indray anaovana pré-campagne, ohatra ny karazana te ampita amin'ny vahoaka ve fa hoe na androany na rapitsony amin'ny 2030 dia eo ambany vahoan'ny fomba fijery anankiray itsika. Zay zany mila tandremana ao anatiny mba tsy ilay émergence na ilay fisandratana 340 no
ho atao kabary sy hoentina miatrika ny vahoaka mba ahafahany vahoaka resy lahatra ao anatiny. Azo everina fa ahafahana mampita fomba fijery teknika anankiray tena tsara zay fa tsy ao anatin'ny fifidianana akaiky zay rapitso afaka pitsy kosa nitondrana azy. Tokony hanaraka ny etika sy ny lalàna ny rehetra ao anatin'ny fiomanana amin'ny fiatrehana, ny fifidianana raha ny fanazavany. Tokony hipetraka ihany koa manoloan'izay ny faleovan-tena ny rafim-panjakana isan'ambaratongany na ny atao hoe neutralité de l'administration. Tsy azo atao ohatra raha tsy ahivina ny fampiasana ny olom-panjakana sy ny fitaovam-panjakana toy ny fiara, imprimante sy ny maro hafa amin'ny fanatanterahana fampelezan-kevitra. Amin'ny fiatrehana ny fotoana iray volana isian'ny fampelezan-kevitra ihany koa dia misy ny lalàna sy ny sazy izay mifandray amin'ireo tompon'andraikitra mandika lalàna izay mety ho tonga amin'ny fanesorana olona iray tsy ho kandidana ny disqualification. Ho an'ny lehibe ny faritra ohatra dia tsy azo atao ny manao fampelezan-kevitra mikasika ny kandidato hoanany ao anatin'ny ora tokony asany. Ny lehibe ny distrika dia tsy mahazo manao fampelezan-kevitra, tompon'andraikitra maro ihany koa no voakasika izay. Mandidina ny resaka fifidianana izay hatrany dia ny tsy fisian'ny fifampitokisana amin'ny mpisehatra rehetra mahakasika ny fifidianana no antony iverenan'ny krizy politika hatrany eto amin'ny Madagasikara, indrindra ny krizy aorianan'ny fifidianana raha ny fanazavana azo. Betsaka ny pitsopitso miteraka n'io tsy fifampitokisana io raha ny fanazavany manam-pahaizany fanadiny miantarandriana. Tranga mateti-piseho aty amin'ny firenena afrikana ny fisian'ny krizy politika rehefa fotoanan'ny fifidianana, indrindra ny aorianan'ny fifidianana. Miteraka ny fisian'ny krizy io ny tsy fisian'ny fampitokisana eo amin'ireo mpiantsehatra hoy ny manam-pahaizana momba ny fifandraisan'ny iraisam-pirenena. Loharan'izay ny fitiavan-tsezany antokon'olona eo amin'ny fitondrana izay te hifehy ny fifidianana raha ny fanazavana. Satria ny olona amin'ny fitondrana matetika aty Afrika dia milatsaka daholy. Dia izy zany manamboatra ny zavatra rehetra ho amin'ny tombotsoany. Dia tsy mifampatoky intsony na samy mpanao politika ary satria efa mahafantatra ny zavatra fanaony rehetrarehetra ary hatramin'izay mbola tsy nisy mihitsy ny mpitondra teto Afrika ka nilatsaka hoe tsy lany foana nefa le mahalany azy manalasala be ny olona zany fomba nalan'iny. Dia izay le problème zay tsy mifampatoky intsony satria rafitra efa fantatra efa tsy naomby reny ihany no mamoaka an'le valim-pifidianana sy sisa. Ankilany, isan'ny tsy mampitomombana ny fikarakarana ny fifidianana mangarahara ny ahian'ny maro amin'ireo mpisehatra izay everina ho tsy toteny intsony. Isan'izany tsy fahatokisana ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana izay amoaka ny valim-pifidianana. Ny ACC aloha be dia be ny olona efa tsy mahatoky ny ACC intsony ary dikan'ny olona hoe haute cour complice ny hafarany nasia manahirana be ny zavatra aseho hatramin'izay ka hatramin'izao raha tena juriste dia tsy miombon-kevitra amin'ireny zavatra navoaka ny zareo ireny mihitsy hatramin'izay ka anao le fomba fiasa mihitsy zany efa manahirana olona. Faharoa ny lisam-pifidianana io zany zao tokony araha maso ny rehetrarehetra mihitsy zany niza na dia hoe tsy membre parti zay milatsaka ary dia mba mijery zany hoe aiza sy atraiza zany fandeha hatrany amin'ny fokotany zany hatraty amin'ny famahana ny valim-pifidianana. Niteraka krizy taty Afrika ohatra ny fifidianana tany Zimbabwe farany teo noho ny tsy fatokisan'ny vahoaka teraka savorovoro. 9 no maty noho ny fifandonana tamin'ny vahoaka sy ny mpitandro ny filaminana tany an-toerana tamin'ny fotoana io raha tsy ahivina. Takina araka izany, nisy ny mangarahara amin'ny dingana rehetra amin'ny fikarakarana sy ny fanantotsana ny fifidianana eto Madagasikara ahafana misoroka ny krizy aorian'ny fifidianana. Nanamafy ny fahavonona ny tondra fampandrosoana ao anatin'ny komuna Alatsinainy Bakaro ny filohan'ny teteza mehita teo aloha Andrinina Rajoelina nandritra ny fitsidihan'ny tany toerana androany. Isan'ny andrasan'ny mponina amin'ny vahaolana amin'ny faratsian'ny lalana sy ny tsy fampin'ny tompom-pitsaboana raha ny fanazavana azo tany toerana Ivry-Richard. Ny komuna Alatsinainy Bakaro ao anatin'ny distrika Andramasana ny santara ny filoha teo aloha Andrinina Rajoelina ny fihainoany etaeta sy ny mararany vahoaka ny fotony androany tao arian'ny fanambarana ny pahibe maso ny filatsahako fidiny ny voalohan'ny volana Aogositra lasa teo. Isan'ny tareny andro-ponina ary andrasan'ny vahaolana aingana aminy ny olan'ny faratsian-dalana izay tsy ahafahana mamoaka ireo vokatra mampalaza ny komuna efa ny taonany maro zao ny tsy fampihan'ny tompom-pitsaboana sy ny tsy fandriam-pahalemana. Vokatra ity tena betsaka hoe ovy famoahana azy nefa sarotra fa ny lalana tena ratsy dia ratsy dia raha vao mirotsaka zany ny orana dia
ratsy dia ratsy ny lalana amin'ny 35 angambany alatsinainy bakaro hatrany anepoka lalana makaty alatsinainy bakaro tany amin'ny 750 tany angamba ny hitako hoe mba tany no nisy fanamboarana farany eo amin'ny 20 kilometra eo izay zao ny tanay hoe tena olana zany no amin'izao fotoana zao resaka fandriam-pahalemana tsy dia le hoe tapitànana alatsinainy bakaro fa manodidina nalatsinainy bakaro dia tena manjaka mihitsy ny dalo sady mamono olona nanamafy ny fahavonona ny tondra ny fampandrosoana ao anatin'ny komuna alatsinainy bakaro ny filoha teo aloha androany araka ny fanazavana efa tafiditra ao anatin'ny tetikasa ny vina ny mpampandrosoana ho an'i Madagasikara ny famana ny olana ny fotodrafitrasa sy ny maro hafa tonga androany ny eniny etaetanareo ny eniny irifirinareo ary tondra vahaolana rehako monsieur le maire resaka lalana ny lazainao to rehako iny aritako iny fantatro iny satria efa nidiavika ny efa tatria fa androany avonanao ny fitsidiana anareo manokana tetombola fa matoa tonga eto androany dia hitondra vahaolana ary hitondra mpampandrosoana ho anareo tompokatompovany ho andefasako fitaovana manokana ianareo anaovana ny lalan'io monsieur le maire betsaka ny zavatra ho ataontsika raha ataontsika ka nitondra mpampandrosoana isaky ny reny voaparitany dia za milaza aminareo fa mifampandrosoana hoentsika dia isaky ny districta faheny isaky ny commune zany ny fampandrosoana hoentsika androany zany ny fampandrosoana andrandray ny vahoaka malagasy ankoatra ny faharatsihan'ny lalana sy ny tsy fampihan'ny tobo-pitsaboana isan'ny tarainan'ny mponina ato amin'ny komuna alatsinainy bakaro ihany koa ny tsy fampihan'ny fotodrafitrasa ara-panatanjahantena ho an'ny tanora sy ny tantsoroka ampivelarana ny asa tanany vehivavy izay isan'ny mampalaza ny komuna ihany koa mahakasika ny hetsika syndikaly kosa indray dia nivaly saingy tsy zato isanjato ny fitakiana ho an'ireo mpiasan'ny ministera ny postra sy ny fifandraisan-davitra anomboka arampitso ny asa ho an'ireo mpiasa izay tsy niasa moa efa nandritry ny roa volana izay tsy misy resaka intsony ihany koa ny fitakian'ny fialanan'ny ministra Mikael Armarola ny farana ny fitakiana ho an'ny sendika ny mpiasan'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra iverina iasa rampitso ireo mpiasa izay nitokona nandritra ny roa volana tao an'izay fitakiana izay ny sy ny solontenan'ny sendika ao amin'ny mpikamanan'ny staff ao ihany koa ny fanaovaozana ny contrat n'ireo mpiasa sy ny fivoarana eo amin'izon'izy ireo tafiditra amin'izay fitakiana izay ihany koa ny tsy sy ny fandroana na famindra-toerana mpiasa sy ny maro hafa manomboka eto tsy mitaky ny fialan'ny minitra maharanty intsony ireo sendika fa ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra dia mahaleo tena manokana mihitsiny ka io ilay tena hoe nikatso tanteraka tato anivon'izay tao anatin'izay roa volana latsaka izay dia nikatso tanteraka io ao anatin'izay hoe fitakiana moa no natao tsy hoe akory hoe isy hoe zavatra ho zato isanjato nefa kosa raha toy ianao ka miditra manaiky amin'izany fanaovan-tsony izany mba hitanao fa zavatra tsy hahafaty anao ny zavatra soniavinao tsy voavaly zato isanjato ny fitakiana izy ireo tsy nanisy resaka momba ny fitakiana ny fialan'ny minitra ihany koa ny teo anivon'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra misy amin'ireo fangatany sendika ihany koa no tsy maintsy amin'ny taona manaraka vao tanteraka raha ny fanazavana ankoatran'izay dia tsy ho azo tanterahana amin'ny ty 2018 ty le izy fa efa niaraha mahalala fa ho an'ny budget 2019 ny fangatana izay nanaovan'ny sendikaan'le izy fifanarana tamin'ny prime ministre ny ministry ny postra sy ny fifandraisan-davitra ary ireo sendika eo anivon'ity ministera ity no niaviany marimaritra iraisana natao sony androany raha ny fanazavana miandry ny fanatanterana kosa ireo mpiasa tsy ho resaka ambony latabatra fotsiny ihany izany hoy izy ireo olana amin'ny fitakiana sendikaly matetika eto amintsika ny fitsaran'ny fitakiana natao rehefa misy ny fisitrahana tombontsoa na tsy voavaly araka ny tokony ho izy aza ny fangatana isan'ny vaovao misongadina androany ihany koa dia voasembatsemba ny tsy fandriam-pahalemana ny tontolon'ny fizahantany eto Madagasikara raha toka efa tafiditra tanteraka anatin'ny vanim-potoana ny haute saison isika amin'izao fotoana izao maro ireo mpizahantany vahiny moa nanafonany diany makaty Madagasikara Mishila Ranarzo
fotoanany haute saison eto Madagasikara amin'izao tanjona amin'ity taona ity ny tratrarina isana mpizahatany mandinina ny 2 alina sy 3 hetsy aina tsy ho tratra nefa izay tanjona izay raha ny fanazavan'ny ministry ny fizahantany androany anton'izany ny firongatry ny tsy fandriampahalemana saika amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara tsy mifanojo raha ny fanazavana ny programa mpanjakana sy ny programa ny ministeran'ny fizahantany entina manarina ny tontolo ny fizahantany eto Madagasikara. Ny paikadinay zany dia fandraisan'ny rehetra anjara ao anatin'ny fandriampahalemana. Zay zany dia mirona makany amin'ny andro masopokin'olona sainy midina. Fa ny olona zany eo anivon'ny namana sasany mbola misy tsy dia marisika loatra amin'izay fametrahana andro masopokin'olona sy fametrahana dina zay fa mbola miantehatra foana amin'ilay mpitandro filaminana. Indro kely ny mpandrafitra amin'izao fotoana izao dia milafiny tsy fandriampahalemana. Satria na tsy voakasika mivantana ry zareo fa nolay afaingana ny fampitam-baovao sy ny serasera amin'izao fotoana izao dia lasa matahotra le mpizahatany ary dia misy manafoana n'ilay dia ary misy manemitra ny fandaharam-potoanany. Ka zay zavatra zay ahina ho hisy fiantraikany eo amin'ny fahavitrihan'ny mpizahatany ho avy ety dia mazava ho azy fa mety hena zany tsy arakaraka ilay famaritana hatrany am-boalohany. Araka izany maro amin'ireo mpizahantany ny rano mafana no manafoana ny famandria-toerany rano fanazavany. Iray amin'ireo faritra be mpitsidika amin'izao fiandohan'ny haute saison izao ny faritra Menabe misy ny Vaovao mampiavaka ity toerana ity sy ny tsinginy be marara ny nambarany foloan'ny mpiserady eto Madagasikara azo tamin'ny antso antarby any an-toerana ihany koa izy amin'izao fotoana izao. Vao tamin'ny farany herinandro teo nefa no nitrangana tsy fandriampahalemana tany amin'iny faritra iny. Tena maro zany aty fotony mihitsy zao ny tena satria dia anatin'ny faritra Menabe. Bon azo atao hoe fafofeo misy zany le endrikely fakimaly zao nisy family anankiray ampanina teny an-dalana hoe nafingan'ireo le mpizahatany tamin'ny fiara hafa. Roapolo misy atao aorianany iny izy dia misy olona mandalo zany hoe tsy dahalo ireo fa olona mandalo dia mahita fotsiny hoe misy olona tokony hoendahany ity dia tonga dia voendaka izy dia ohatran'izay zany le zava-misy. Ny hitako aty fotony amin'izao tsika miteniteny izao dia gaga ihany satria feno daholo ny hotely ao Antsirabe, feno daholo ny hotely ao Miandrivazo. Baka tsy maharaka mihitsy amin'ny fitaterana sy fampitanan'ireo katikatra eo amin'ny Velo-sur-Tsirbe. Feno daholo ny restaurant eto Velo-sur-Tsirbe. Profo zany fa mbola mahasarika ny olona mizaha ny tsinginy be marana dia misy ary izay zavatra rehetra. Raha tsy inona ny taona 2024 520 sy 7 alina ary 2 hetsy ireo mpizahantany tonga teto Madagasikara mandina ny 3 hetsy kosa ny taona 720 nosy be sy mahajanga kosa no faritra mbola be mpitsidika indrindra. Ho an'ny taolany ary kosa indray isika dia mafana ny toetra raha eo amin'ny tompon'ny tany sy ny orinasa QMM amin'izao fotoana izao samy manana ny filazany ihany koa ny mponina ka mety hiafara amin'ny fifandonana izany raha tsy misy ny vahaolana Gaetan Andriatsilavo. Manentana ny fiarahamonim-pirenena ahidina ifotony hijeriny zava-misy marina ny taolany aro ny solotenan'ny mponina sy ny fikambanana avy any an-toerana. Tsy tokony hijabaka amin'ny fanonerana ataon'ny orinasa QMM izay tsy tompon'ny tany fa miteraka korontana sy savorivory raha ny fanazavana izy ireo. Dia nitambasa amin'izay zany ireo izay fanahazo vola na ny taty amin'ny say de versoir na ny taty amin'ilay fananao sonia zany nivaona tamin'ny sonia amin'izay zany fa hoe azahay sy 3 ariary metrakariny tany. Tsy vitan'izay zany zareo fa tsy vitan'ireo nivaona tamin'ilay sonia natao fa ny taona olo-kafa koa zany nivelan'ilay kominy. Dia tamin'ny fotoana olo-kafa zay zany dia nisy famaritandry zareo karazana hoe sy paipaika 55 000 ariary dia hoe mandoa 55 000 ariary dia mahazo 50 millions ariary amin'ny orinasa QMM zany. Dia ohatraohatrana an'izay zany le tantara misy tany dia iny moa zany tonga iny resaka fanakanan-dalana satria mazava zany ny orinasa QMM fa hoe zahay raha resaka tany efa mazava. Ny fanonerana ny tompon'ny tany, ny refy tany ary ny fanavakavahana sy ny fampiarana fahefana ny trekena hoy kosa ireo solotenan'ny mponina sasany. Aiza le voalazan'ny article décret 2170 zay milaza fa librement négocier misy fifanarahana malalaka zay zavatra zay zany io zany no miteraka olana amin'le olona zany. Ao ny olona tsy tafiditra anatin'ny lista. Misy olona tsy tafiditra anatin'ny niniana tsy nampidirina. Le olona nanao ny tagny dia nilaza hoe zaragazy andehananareo fa tsy ampidiriko anaty lista fa izany tompahefana amin'ity. Anatin'izany koa ny ben'ny tanàna zay tsy manaraka politika tsy mitovy
firaiky efa be ny tanàna de tsy tafiditra anatin'ny olo izy teo maro zany miantso anareo zay tongava aty fa zay vonona hanapirofo an'izany hoe reto gn'olo zay manana tany ao de tsy voarefy tsy nahazo vola ny anilany ato mahazo gn'anilany ny mahazo ny ampivoany tsy mahazo. Tsy anaiky hatramin'ny farany izy ireo ary milaza fa anoy hatrany ny fitakina. Zahay aloha de hijoro hoe hatramin'ny farany satria taninay ty tsy atakalonay ty tanin-drazana. Mangataka ny tompona andraikitra sy ny mpitondra araka izany ijery sy amakafaka ny tena zava-misy marina. Vaovao any amin'ny faritra izay hatrany dia may io atoandro eo ny trano iasan'ny tompona andraikitra eo anivon'ny faritra Menabe. 700 ny entana ny kilan'ny hafa avokoa raha ny tatitra voray. Miantarandrianay. Takizao no nitranga tamin'ny trano iasan'ireo tompona ndraiky mpanjakana eo anivon'ny faritra Menabe tokony tamin'ny 2 ora tolakandro teo. May kilany hafa avokoa ny 700 ny entana araka ny fampitam-baovao teo anivon'ny gendarmerie pirenena sy ny court-circuit no nahatonga ny famaizana araka ny fanazavana. Source la court-circuit misy amizay ny sasandea somary mitokana ihany le bureau fa nasaritra ny fipelana ny azy zany izy amoron-dranomasina io de maherery le rivo de construction koa le ankamaroany hazo le jirana koa zany natsoa namono ny afo manapaka ny courant saraiky botony de zany saratra fipelana an'le afo izy entana vitsivitsy Antota taratasy mahakasika raha samihafa no fantatra fa mahita ao anatin'izany. Tsy nisy kosa ny ainana fohy, tsy nisy ihany koa ny naratra. Fiara lehibe mpamonjy roa no tonga namono ny afo ary tokony eo tamin'ny 9 ariva teo no voafehy izany. Tsy nisy ny fitarana, trano azo avokoa raha ny fanazavana ny manodidina ity efitrano faritra Menabe ity. Tonga eto amin'ny pejiny dokavatra indray isika izao miverina eto ihany isika ijery mahakasika ny fahombiazana azon'ny orinasa Farm Shop nandritra ny etsika fiaramandafarany teo. Eo ihany koa ny vaovao misongadina amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena tafiditra ao anatin'izany moa ny etsika sezama. Rehefa avy eo ary. Shoprite manolotra ho anao fihenam-bidy amin'ny tsingerin-taona lehibe eto Madagasikara. Fety ny vidiny entana tena mora amin'ity taona ity, karazany entana maro tena mora amin'izao fety izao. Ny Omo 200 grammes 2690 ariary, ny concentré de jus assorti fusion 1 litre 2190 ariary, ary ny spaghetti Roma 500 grammes 1290 ariary. Aza digny fihenam-bidy amin'ny tsingerin-taona lehibe eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Shoprite ny mora indrindra hatrany. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Orlac, c'est une large gamme de peintures pour vous accompagner dans tous vos projets de rénovation, d'aménagement et de décoration intérieure et extérieure. Avec Orlac, réinventez la décoration de vos espaces et objets préférés. Retrouvez Orlac partout à Madagascar. Orlac, osez la qualité. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, Safid que numéro 1 Malagasy. Yeah.
ankoatra ny judo tiako koa mikarakara cantonné miaraka amin'ny jumbo poulet. Tsiro vaovao jumbo épice misy vitamine A zato ariary. Jumbo mampatsiro ny nahandroko. T'es la meilleure. Combien d'équipes ont remporté 2 championnats consécutifs? Pratiquement aucune. Caroline, t'es la capitaine. Les filles comptent sur toi pour mener cette équipe vers la victoire. Comptez sur moi. Cette année sera notre année. Il y a eu un accident. Quoi? Est-ce que l'équipe West Volleyball remportera un 2e championnat consécutif? Vous êtes toutes des femmes fortes, alors gagnez ce match pour vous-même. Araka ny bande annonce teo iny The Miracle Season izay indray no horonan-tsary arahantsika any alina eto amin'ny Kolo TV. Fa ny anosantsika ny vaovao kosa indray dia mbola malalaka ny fiarina amin'ny fiompiana akoho eto amintsika raha ny nambaran'ny tompona andraikitra eo anivon'ny orinasa Farm Shop. Fa ombiazana no hita ho azy ireo nandritry ny etsika fiarima-dafarany teo raha nitatiny tompona andraikitra Fezora Valy. Seapiarina iray malalaka eto Madagasikara ny fiompiana akoho raha ny fanazavana tompona andraikitra eo anivon'ny orinasa Farm Shop izay misehatra amin'ny famarotana provanjy, akoho kely, fitaovam-piompiana samihafa ary ny fanofanana iompy akoho. Betsaka ny tinady eo amin'ity sehatra ity raha ny fanazavana, betsaka ihany koa ny tolotra azon'izy ireo omena ho an'ireo liana amin'ny fiompiana akoho. Resaka hoe fiompiana akoho zany eto Madagasikara mbola maro zany natao hoe demande dia zay ny antony amporisianay ny olona. Ny vokatry ny Farm Shop moa zany dia ny akoho mpanatody lava, ny akoho fakana nofo eo ihany koa ny provandy manara-penitra sy manana ny kalitao zay azon'ny mpiompy rehetra jifaina. Dia nisy ihany koa moa zany ny atao promotion nataonay tamin'ny iny hetsika farany teo iny mba aletanana ny olona hiditra amin'izay seapiompina zay toy ny fihenam-bidy goavana zany tamin'ny poussin cher. Efa ao ihany koa amin'izao fotoana izao ny poulette prête à pondre nareo hoe akoho mpanatody lava zay azo tonga dia jifaina zany zay manome vokatra haingana. Dia misy ihany koa ny fampiofanana zay atolotra mandavataona ho an'izay rehetra liana amin'izay fiompiana zay. Afaka manantona anay an-trano nareo hoe raha misy etaetanareo dia hisehatra nareo anatin'izay fiompiana zay. Mila torohevitra nareo ara teknika na fananganana ny trano na ny fiompiana ny biby na famoahana ny vokatra. Ankilany, hisokatra tsy ho ela ihany koa ny fiofanana ara-teknika miompana manokana amin'ny fiompiana akoho any Antsirabe. Akoatra ny fampiofanana zay nolazaiko teo hoe atolotra mandavataona dia efa misokatra ihany koa amin'izao fotoana izao ny avisikolo zay filière na aviculture zany resaka fiompiana akoho fotsiny ao anatiny fampiofanana teknisianina fiompiana akoho ao amin'ny ferme école tombotsoa any Antsirabe. Efa manomboka amin'ny 27 août zao zany ny fanombohana ny fampianarana fa raha mbola misy linitsika amin'izay sy fisoratana anarana amin'izay dia afaka manatona hatrany ny toeram-pivarotana Farm Shop arak'izay fanambarako teo. Nandray anjara tamin'ny hetsika fiara-madanjy ny 20 teo ihany koa ny Farm Shop fa ombiazana tanteraka no hita raha ny fanazavana tokony andraikitra ara-barotra eo anivon'ny orinasa. Olona tsy fikambanana maro no naneho ny fahavonona ny ara-asa amin'izy ireo. Maro ny toerana ahitana ny Farm Shop ankehitriny eto andrenivohitra izay misy ivitoerana 8, 13 hafa kosa ireo miparitaka any amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Tahaka efa mahazatra anao asa miavaka indray nentina aminao androany dia ny fanaovana soudure izany na ihany koa ireny manao asa tanana amin'ny vy ireny. Ny Cyprien zay etiny Mikael Ramarola.
raha Pierson Raymond tompona andraikitra amin'ny toerana fanaovana sodura ireny na ny fiasana momba ny vy eto ampatsakana Befoloha 30 taona ny tena no nanaovana ity asa ity izao. Ny vanim-potoana ny mahitany no mahamaro ireo mpanjifa raha nambarany. Manomboka niakatra ihany koa nefa izay isan'ny mpanjifa izay tato ato no ny firongatra ny tsy vandriam-pahalemana. Amin'izao fotoana zany dia be dia be zany ny olona manao resaka momba ny vy satria voalohany io amin'ilay tsy fandriam-pahalemana zany dia voatery tsy maintsy manao hiditra any amin'ny vy zany ny olona. Ny resaka varavarana zany zao mibetsaka mpanao dia ny resaka grille de protection dia amin'ny maintany ohatr' izao zany tena mba misy zany ny asa amin'izao. Ena manomboka andany amin'ny 10,000 ariary zao raha resaka grille de protection any zany le tena tsotra indrindra zany any. Ny resaka varavarana hatrany amin'ny 2 hetsy mahery any zany no vidiny. Raha ny fitantarany hatrany dia 3 mirahalahy izy ireo no nanomboka ity asa ity ary samy nanokatra ny toeram-piasany tsirairay avy taty aoriana. Miovaova araka ny mpanjifa ny sarany ny asa raha ny fanazavana. Ny fanatsarana ny asa zany ny zava-dehibe fa ny asa tanana ohatr'izao zany hoe no maleo tena ohatr'izao dia mahavelona tsara zany le izy. Mpanjifa zany mila asa tsara izy dia indrindra amin'ny fotoana zany. Ny fotoana sarotiny be zany ny client miresaka fotoana. Misy olona avy any ivelany mampanao eny somary ampiakarina kely aloha ny anazy. Very ny fotoana rehefa misy ny délestage na ny fatapahan-jiro, tsy maintsy injehana kosa nefa ny asa sy ny fotoana izay efa ny fanarahana tamin'ny mpanjifa. Raha ohatra izy maharitra be zany dia misy fiantraikany mihitsy. Tena misy fiantraikany be satria ny asan'olona zany tsy maintsy enjehany. Mampiasa zay fer cornière, tube carré hatramin'ny fer rond reny zany dia mampiasa daholo zany zay. Ny karazana vy moa zany be dia be mampiasa poste soudure zany zay dia mampiasa meule, mampiasa perceuse zany. Vy teto avokoa izay asa rehetra mahakasika ny vy, o Raymond namarana ny teniny. Manomboka masinandro androany dia hiavaka ny pejy fanatanjahantena ho hitantsika ato anatin'ny fampalalam-baovao isaky ny alatsinainy. Hitanao avokoa ireo vaovao misongadina mandritry ny farany herinandro. Amin'ny timindray mitoraka ity hitanao ny etsika Sésame 22 arivo Henri Florian. Iray amin'ireo Ayad ankafizin'ny maro ny Jujutsu ary Martial Brésiliana. Ayad izay anamarika ihany koa ny etsika Sésame esa amin'ny gymnase ny Ankorondrano. Isan'ireo Ayad entina amin'ny firaovan-tena manokana izay nenga avy amin'ny teknikal judo sy Jujutsu nenga avy any Japon ary nakany Brésil. Ny taona 2000 ny tonga teto Madagasikara ety Ayad ity izay efa misandrahaka any amin'ny faritany ankehitriny. Faly zay hoe zay ny safidy aloha ny koa moa zany coïncide amin'ilay 10e anniversaire anay zany le salon de l'arts tokeo opportunité ho anay zany io ampahafantarana bebe kokoa ny clubnay zany ny Jiu-Jitsu brésilien Attila sy le discipline zany eto Antananarivo satria azo lasaina hoe mbola tsy dia ampahafantarana izy io zany raha mety amarsioarnomano moa zany fa azo lasaina hoe mandeha any satria eto zao ny akamaroan'ilay ankizy tonga eto zao vaovao daholo dia le ataoko hoe le olona vaovao amin'ny club zany mena sehatra zany amin'le manao le démonstration indrindra mandritra ny andro telo amin'le salon roa le ezaranay ny vaovao dia ny katita kely koa moa zany satria manana katita kely koa ny club. Izy ireo izay isany andray anjara ao anatin'ny etsika Sésame na ny sport extrême salon des arts martiaux ho tanterana ny 10, 20 ary 10 gotra ho avy izao esa amin'ny gymnase couvert ny Ankorondrano.
tontolony baolina kitra indraiky kosa lavany fonsa junior boeny tamin'ny saronoray teo antany ny elzeko plus analamanga nandritra ny andro voalohany amin'ny poule des as dingana farany idina ny tompotaka ny Madagasikara fiana ny totosaina tetsy amin'ny kianjabe ny Mahamasina nampiditra baolina voalohany ny elzeko plus teo amin'ny minitra fa 4 lesaka ho an'ity ekipa ity raha ny hita ny fanaovana fiarovantena fotsiny fa tsy nezaka nampy io isa io raha no tsy misy nonentiny rotontany ala sasatra nahitany bokony hatrany ny falafina amin'ny CSS ho an'ny ekipa ny Boeny nampisala ny isa i Mario teo amin'ny minitra fa 12 nafaty baolina fanindroandray ny Fosa Junior rehefa nanao adisona tao anatin'ny faritra tsy azo ivalozana i Johnny ary nahazo penalty ny ekipa ny Boeny ary tafiditra tsomantsara izany teo amin'ny minitra fa 7 Fizaram-potoana voalohany zany zay somary ohatrany nikoropoka kely dia niezaka ny sadapita tamin'ilay terrain koa fa zay somavy kozana telo dia hitako hoe sahirakirana daholo ny namako zany. Misy ny fosa nahafantarany olona fosa samby zay zany le misy remise passe nefa ny olona terrain dia lasa forcena amin'ny zava-misy zany izy dia lasa manao longue passe ohatry zany. Nametsaka planina zany ny mpanazatsa anay satria natozana nafika taty dia vonona ary ivoaka ho mpanjesy dia nametsaka planina izy hoe nanova taktika zany izy hoe averina amin'ilay baolina tsika taloha fa aza takatakana dia niezaka lalao zay dia iny vola ronoray no nibatany Fosa Junior ny fandresena raha nandavo ny elzeko plus teo tokotany tao anatin'ity poule des as ity. Lalao ao anatin'izay poule des as hatrany teo amin'ny kianjany votovorona indray kosa tsara fanambola tanteraka ny ekipa ny Knapsa Sportitas teo amin'ny lalao voalohany ao anatin'ny poule des as resiny tamin'ny isa mazava telonoray ny ekipa ny FC Vakinakaratra saheriny ihany anefa ny ekipa ny Knapsa Sport tao anatin'ny fizaram-potoana voalohany satria iry zareo Vakina no nisantatra ny isa bola nampidiriny Ricky teo amin'ny minitra fa 30 nanova-paikady ny Knapsa Sport ao anatin'ny fizaram-potoana faharoa nasala ny isa iny Ajax teo amin'ny minitra fa 20 nampinisa indray i Bora teo amin'ny minitra fa 7 ary bola fahatelo nampidiriny tolotra teo amin'ny minitra fa 20. Matsazoany aloha tsy moramora ny adversaire koa nanomana dita hoe nanao saratra kely zay teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia nisy ny bimatany zareo iny ny fizaram-potoana faharoa dia niezaka zay niosa dia iny nivoaka sy nivoaka ananjay ty trop sûr loatra zay dia lasa ohatry hoe nahazo confiance be nefa tsy zay no zava-tsy teo ambony terrain fa tsy tafizy tao anaty maty zay tamin'ny premier mi-temps zay nitako hoe lesika kely. Lavony Knapsa Sport araka izany ny ekipa ny FC Vakinakaratra tamin'ny isa telonoray ao anatin'ity poule des as ity. Taranja basketball ndray kosa no anoizintsika ny Vaovao ara-panatanjahantena norombany ASB Boeny eo amin'ny zazalahy ary ny ambitao lalamanga ny zazavavy ny amboara tao anatin'ny festival Somoro valambin'ny folo sy arivo nitanterana tany Nosy Be mbola voatazy ny ASB Boeny anaram-bonahitra ho an'ny zazalahy raha ny ambitao lalamanga kosa ho an'ny zazavavy teo amin'ny lalao famarana ho an'ny zazalahy fianao teo amin'ny ASB sy ny jeune BC Vakinakaratra lavona ASB tamin'ny isa 7 no 7 ny jeune BC Vakinakaratra teo amin'ny zazavavy ndray kosa fianao teo amin'ny ambitao lalamanga sy ny Askut Tatsinanana norombany ambitao ny fandresena raha nandavo any Askut tamin'ny isa 7 no 7 ny BPCM Analamanga ndray kosa no tompondaka teo amin'ny vétéran lehilahy raha nandavo ny ekipa voantiny Nosy Be tamin'ny isa 10 no 4. Ron Madan ndray kosa tontosa omaly ny championnat de Madagascar 4e manche de Ron fifanana izay mitontosaina tena amin'ny piste Bataka Arivony Mamo raha teo amin'ny voka-dalao filarana ankapopeny teo amin'ny larana voalohany ny Razafy Tsalama Tony avy amin'ny club Ron Madan ao amin'ny groupe SC5 teo amin'ny larana faharoa kosa i Razafy Melo Andro Nirina avy amin'ny club MSA ao anatin'ny groupe SC3 teo amin'ny larana fahatelo i Riandriamanantso Andriniaina avy amin'ny club MSA ao anatin'ny groupe SC3 natraka falifaly tena faly mihitsiny be olana be mihitsiny zay androany fa zany hoe niady mafy mécanicienko dia mivoaka mpandresy any ny farany ny iako tsy ninakagna no mpanoana tao anatin'ity lalao ity arainao ao anatin'ny fandarana mekamaka na larobi ariva izao ny antsepriny tao anatin'ity fifanitsana Ron Mada 4e manche championnat de Madagascar ity.
Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity insoranao safidy Kolo TV amin'ny fampalalana izay vaovao songadina tamin'ity androany ity izay ny sabana fampalala vaovao mamy fotoananao rampitso amin'ny ray ora ny tena kosa mamy fotoananao amin'ny manaraka indray soafa tsara daholo tompoko. Narainao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vaovao.